ny pastora nifandimby niasa teto hatramin'izay, ny pastora Rakotomamonjy izay nanomboka teto izy ny taona raika amin'ny fitopolo sivanjato sy arivo ka hatramin'ny taona valopolo sy sivanjato sy arivo. Ny pastora Randria Maolo Saint-Jean dia ny telo amin'ny valopolo sivanjato sy arivo hatramin'ny fito amin'ny valopolo sivanjato sy arivo. Pastora Randriana Solo Alfredy ny sivifolo sivanjato sy arivo hatramin'ny efatra amin'ny sivifolo sy sivanjato sy arivo. Dia nandalo teto koa ny pastora Randriana Solo Josefa izay niasa tamin'ny dimy amby sivifolo sivanjato sy arivo hatramin'ny enina amby sivifolo sivanjato sy arivo. Andimby azy ny pastora Randriamananjara Simon Didonvic izay efa nodimandry rahateo moa ny fito amby sivifolo sivanjato sy arivo ka hatramin'ny taona roa arivo, ary nanomboka tamin'ny taona dimy sy roa arivo kosa no tonga teto izay dia manohy ny asa mandraka kehitriny. Ao anatin'ny fanotarana fiangonana moa amin'izao dia manasa antsika rehetra izay manam-pitiavana hiaraka amin'ny tanana fanatanterahana izany, dia ho voninahitr'Andriamanitra rery ihany ny asa izay.